Amin'ny Regina's Beauty zahay androany dia hanao moment détente en couple kely. Misy massage 100% sur mesure ato dia zay no ataonay zany hoe misafidy zay zay menaka tianay ampiasaina, misafidy zay zay parfum tianay ampiasaina. Akakaina kely zany. Ie, dia aseho anay anareo eo rehefa avy eo hoe inona sy inona nataonay. Tsara tarehy kely le box misy texture anankitelo moa zany au choix rehefa manao an'le massage: baume, dia beurre de karité, dia huile. Dia miaraka aminazy misy quatre parfums au choix ihany koa: body élixir, cannelle et gingembre, citron et petite graine ary fleur de cerisier. Dia misafidy ianao. Misy fatana kely mahafatifaty toy izao manana ilay texture anorananao. Raha ohatra moa ianao ka misy olana kely toa amin'ny resaka tension iny hatoka iny sy ny épaule iny dia tena mety be aminao mihitsy ity massage natao taminahy teto ity. Tena hoe mahazo aina be mihitsy ny rehefa vita ilay izy. Ilay tongotra reradreraka mandeha tongotra na manao baolina na vizaky ny talon iny azon'ity otra ity tena hoe Rehefa vita moa ilay otra dia misy serviette misy entona mafana apetaka amin'ilay vatanao iny sady fohana an'ilay menaka fa tsy hoe be menaka be ianao rehefa avy eo mivoaka avy ao. Dia sambatsambatra ery madama rehefa avy natao massage. Rehefa avy niotra kely iny mahazo aina tsara dia raikitra indray ny fikarakarana ny volo sy ity volombava be ako ity. Vitan'ny zareo tsara daholo izany raha ohatra mila an'izany koa ramose fa tsy ny vehivavy ihany no mahazo tombony ao amin'ny Regina's Beauty. Mety hafahafa kely fa ny anahy aloha ilay fotoana fanasana loha iny no tena ankafiziko indrindra rehefa mankany amin'ny mpanao volo. Tena hoe mahazo aina be ilay hotsorona kely ilay cuir chevelu. Dia toy izao ny fivoakan'ny volo rehefa natao style wavy. Tsara e? Ato indray raha ny coin onglerie sy pédispa. Ity seza ity dia manotra ny lamosinao. Ohatr'izao dia ianao ihany dia efa afaka mi-régler an'ilay izy araka izay itiavanao azy. Vao nahita an'ity aho dia hoy izy hoe jacuzzi kely ho an'ny tongotra fa io izany no atao hoe pédispa ry reto a. Efa nandehandeha kely ihany moa fotoana teto dia sady nanao soin jambe lourde aho no manohy an'ny pose vernis-ako. Marihina fa ny soin jambe lourde dia azon'ny bevoka atao tsara mihitsy tsy misy olana. Rehefa vita moa izay rehetrarehetra izay, inona dia efa niandry ela be ary aho dia nidongy indray ilay ramatoa hoe hanao an'izany hoe soin du corps et du visage izany indray hono izy. Dia hoy aho hoe hum! Ndao amin'izay hody!